Amin'ny fonao feno fitiavana, feno mantra, feno famindram-po, dia araka ny teny izay nomenao anay nandritra ity taona ity, fitiavana mandrakizay no itiavako anao ka nampaharetako famindram-po ho anao. Tomoera aminay ary indrindra mitenena araka ny fombanao mba hihaonanay amin'ny Tomponay, dia tokin'aina, tokim-panavotana, tokim-pananganana izany, izay hatsapanay fa tsy vahiny ao amin'ny fanjakanao izahay, fa manana Anao tokoa ho Tomponay ary indrindra ho Rainay. Izay rehetra natao teto amin'ny tempolinao masina, na nandritra ity andro ity ary mbola atao eto ankehitriny, dia hisoasoavy amin'ny fanatrehanao Jesosy io, ary dia tonony amin'ny tsirairay avy amin'ny olom-boafidinao izay mivory eto ny teninao mamy indrindra hoe, Fiadanana aminao. Amin'ny anaran'i Jesosy irery hatramin'izao mandrakizay ho voninahitrao Ray Tsitoha. Amen. Ny tenin'Andriamanitra ho raisintsika hanorenana sy hitarihina ny amin'ity lahateny ity. Ny epistily voalohany nosoratan'i Paoly ho an'ny Korintiana. Epistily voalohany ho an'ny Korintiana, ho raisintsika amin'izany ny toko faharoa. Ary hovakintsika ny andininy fahasivy sy fahafolo. Epistily ho an'ny Korintiana toko faharoa ny andininy fahasivy sy fahafolo mivaky toy izao, Manao hoe amin'ny anaran'i Jesosy Tompo, fa araka ny voasoratra hoe, Izay tsy mbola hitan'ny maso ary tsy mbola ren'ny sofina, na niditra tao am-pon'ny olona, na inona na inona no efa namboarin'Andriamanitra ho an'izay tia Azy. Dia isika no nanambaran'Andriamanitra izany tamin'ny Fanahy, fa ny Fanahy mamantatra ny zavatra rehetra na dia ny saina lalina izay an'Andriamanitra aza. Amen. Ny hafatry ny fanehoam-panokanana an'i Mama Volavana Germaine, fantatritsika amin'ny teny hoe Mama na Mama Nenilava, eo amin'ny fiainan'ny fifohazana. Dia eto amintsika izany. Rehefa hoe resaka fanehoam-panokanana ny mama dia misy fanontaniana be ary mendrika haika izany. Dia haika manontany hono tsika. Manao hoe nahoana no lohateny toy izao no entina ho velarina eto amintsika eto ankehitriny? Valiny, Ao ny hoe anatin'ny fankalazana sy fahatsiarovana ny fahatelopolo taona izay nahavitany fanehoam-panokanana ny mama tany Ankaramalaza ity taona ity, fanehoam-panokanana izay notanterahana tany an-toerana tamin'ny roa aogositra 1983 mialoha ny fanokanana ny mpiandry tany izany. Fa eo indrindra ny fiatrehan'ny fifohazana ny fahasarotan'ny vanim-potoana iainan'ny firenena ary miaraka amin'izany hizahana toetra ny mpino sy ny fiangonana Andriamanitra koa ary ao anatin'izany indrindra ny fifohazana. Ka izany rehetra izany dia mampanontany hoe mbola misy ve ny fikasam-pamonjen'Andriamanitra ho antsika? Inona ny antoka entina manorina ny fahatanterahan'izany? Ary amin'izany, ny fanehoam-panokanana ve manana hafatra izay mamaly izany hetahetantsika izany indrindra sy hetahetan'ny firenena ka mitondra vahaolana mahomby sy azo antoka ao amin'Andriamanitra? Amin'ny teny hafa izy dia ny hoe tena misy dikany, misy heviny, misy lanjany, misy asany tokoa ve nanatanterahana ny fanehoam-panokanana? Satria tamin'ny fotoan'andro izay nanendrena io asa masina io, Dia arahantsika mahalala ary mahatsiahy fa tsy avy hatrany dia eny na fankatoavana feno fa amin'ny maha olona dia tsy maintsy misy ny fametraham-panontaniana hoe inona io, mankaiza io, avy amin'Andriamanitra marina ve io, mitondra inona izy io, sanatria hoy ny sasany hoe sao tena sandoka ny asa tahaka izany satria araka ny vakintsika Zay tsy mbola hitan'ny maso, zay tsy mbola ren'ny sofina, zay tsy mbola niditra tao am-pon'ny olona, zany rehetra zany hoe, zany hoe zavatra tsy nisy zany, ka dia neveriny hoe ha mba nofinofy zany, ary tsaroako, ary tsaroantsika, zay niaraka tamin'i mama tamin'ny fotoan'andro hoe mba honjihonjy ny mama nenilava sy ny zanany irery zany, nofinofy zany, raha azo lazaina tsy itenenana hoe haitraitra. Ka ny amin'ity hoe mitondra hafatra ho famonjena ny firenena. Misy foto-kevi-dehibe tahaka izao mantsy dia ny hoe voalaza fa raha ara-tantara ny fifohazana dia tsy inona fa valin-tenin'Andriamanitra na valin-teny omeny mitondra famonjena amin'ny fotoana mahalatsaka an-katerena ny firenena. Tondrointsika manokana amin'izany ara-tantara ary tsara ho fantatrtsika izany. Teo ny pesta mahery izay nahazo ny faritanin'i Betsileo tamin'ny nahatongavan'ny fanjanahantany tamin'ny taona 1985 izany ka namohazan'ny tompon'i Dada Rainisoalambo. Teo ny famelezan'ny Menalamba izay nanohitra ny filazantsara sy namono nahafaty ireo misionera nanangana an'i Jesosy an'i Neny Ravelonjanahary izany tamin'ny taona 1910 izany. Teo ny fitrangan'ny ady lehibe faharoa izay nanaovan'i Madagasikara sorona tokoa ireo zanaky ny fireneny nalefa tany amin'ny vavahady mahery anisan'izany tany Verdun tany France izany. Ary miaraka amin'izany nanafihan'ny Anglisy avy tao Mahajanga tamin'ny taona 1942 izay nampihorohoro ny rehetra izany hoe tia ny Frantsay mbola tsy lasa ireto koa ny Anglisy ho avy hanjanaka. Ary taorian'izany rehefa nihotra ireo tia tanindrazana dia arahantsika mahalala fa tao ny famoretana azy izay nanaovana hazalambo ary Tsakifidy liana tamin'ny faritany atsinanana Manakara izany. Ireo tia tanindrazana ka tamin'izany nananganan'ny Tompo an'i Mama Volavana sy Nenilava tamin'ny taona 1941 ary nanaraka tato aoriana Dada Toa Rakotozandry Daniel tamin'ny taona 1946 47. Fanontaniana, Manahoana kosa ny amin'ny ankehitriny? Moa va maty ny afo masin'ny fifohazana manoloana ny haizim-piton'ny fahavoazan'ny firenena ka tsy afaka hanafaka azy ve? Sanatria izany. Misy ny ady. Inona izany? Dia ny ady eo amin'ny tontolo ankapobe hoy isika, izay ahitana ny fihemorana amin'ny finoana, ny fandaozana ny fampianarana, ary hitantsika izany na dia mpampiandry nianatra ara-dalàna, vita fanokanana ara-dalàna, indro mivadika ary amin'ny fiangonana izay tsy fanta-piaviana, raha lazaina ho fiangonana akory izany. Anefa koa eo ny fitombon'ny hetaheta eo amin'ny maro, hitady an'Andriamanitra sy ny famonjeny izy. Eo amin'ny tontolo akaiky, tontolo akaiky izany dia hoe akaikintsika amin'ny fifohazana, dia misy ireo milaza teny ho mpaminany kanefa tena mpisandoka. Manararaotra ny fisian'ny hetahetan'ireo izay tsy mbola mahalala na ary saina ny ara-pilazantsara sy ny ara-pinoana ary dia araka ilay teny hoe rembiny tokoa ireny toy ny bibidia. Mamitaka azy. ary manakana azy tsy ho tafiditra ao amin'ny fanjakan'Andriamanitra marina, dia mamily lalana hiala amin'ny fototry ny fifohazana. Izay no zavatra hita amin'ny andro ankehitriny. Araka izany dia hita fa manana ady ny zanaky ny fifohazana. Ka sahirana izy mihazona ny fampianarana izay tsy misy kilema natolotry ny ray aman-drainy azy, toa an'i Timoty fehizay tamin'ny andron'i Paoly. Sahirana izy hampijoro ny filazantsaran'i Jesosy Kristy izay nomena azy indray mandeha, satria na dia ny fahasaranan'ny fiainana fotsiny ihany aza dia tena fakam-panahy lehibe ho an'ny sasany te hanan-karaina hoy i Paoly, ka dia latsaka any amin'ny tsy finoana. Aiza ny zanaky ny fifohazana izay natao handova sy hahajoro ao amin'ny Tompo? Ary indrindra, maharesy lahatra tahaka an'i Elia fehizay ve ny fijoroany ka andreseny ny sampy sy ny sandoka eo amin'ny firenena izay misy azy? Ny fankalazana ny isan-taonan'ny fifohazana, izany no iandrandrana tokoa ny famangian'Andriamanitra, mba hanavaozany indray ny fanekeny amin'ny olony sy ny fiantsoany azy ho amin'ny fanompoana azy. Ary dia amin'izany no hanavaozantsika koa ry havana ny fifandraisantsika amin'ny Tompontsika sy ny fanoloran-tenantsika hanompo Azy. Raha fintinina, ny lazainy eto dia hoe ny fanavaozan'Andriamanitra antsika hiverina sy hivelona amin'ny fitiavana voalohany izay efa niantsoany antsika rahateo araka ny boky Apokalypsy toko faharoa andininy fahefatra. Dia ho amin'izany mbola anomezan'ny Tompo antsika tokoa ny famelabelarana ity lohateny mavesa-danja eto manao hoe ny hafatry ny fanehoam-panokanana ny mama eo amin'ny fiainan'ny fifohazana. Tsara hazava fa tsy hoe fampidirana na fitondrana fampianarana vaovao. Izay mantsy ilay fanontaniana ngeza be. Tsy hoe hanakorotana ny zavatra efa mitombina na ara-piangonana izany na ara-pifohazana indrindra indrindra. na koa familian-dalana ny fampianarana ny fifohazana ity hoe fanehoam-panokanana ny mpanompony ity? Sanatria izany, fa tena fanamafisana orina, famelombelomana, fampiharihariana ny fototra sy ny maha-izy azy ny fifohazana hatramin'ny voalohany. Mampieritreritra izany. Dikany dia ny hoe tanelanelany tao izany tsy ilaozan'izay nisy noho ny fihemorana, noho ny fangatsiahana, noho ny fitsofohan'ireto karazana fanahy Izay tsy voafehy avaria sy avatsia dia nisy azo lazaina tsorina izy hoe endrikendrika mpifohazana na sarintsarim-pifohazana, araka ny notenin'i Paoly Apostoly hoe manana ny endriky ny toe-panaraka an'Andriamanitra nefa hoy izy mba tohizintsika nandà ny heriny. Ha! Ka hono ity hetsiketsika be Haleloia! Haleloia! Any ny tena fifohazana. Dia ilay marivo salosana dia ny anay efa tontan'ny ela, aleonay amin'ity mihetsiketsika ity. Izay ve no tena fifohazana? Tsy hitsanga-menatra ny amin'izany ny tena fifohazana. Ary amin'ny alalan'ny isan-taona tahaka izao, indrindra indrindra ny amin'ny famelabelarana ny hoe ny hafatry ny fanehoam-panokanana famantaram-paminaniana avy amin'Andriamanitra, avy amin'i Jesosy, dia velomina indray ny asan'ny fifohazana izay asan'ny Fanahy Masina hatramin'ny voalohany. Izany no asa miharihary ary miaraka amin'izay tsy inona ity hoe Fanahy Masina mihazo ity fa fampiharihariana tokoa ny fiandrianan'i Jesosy Kristy Tompo Izy ary mandala miaraka amin'izany ny fahefan'ny Soratra Masina dia ny Tenin'Andriamanitra irery ihany. Rehefa tsy miorina amin'ilay vatolampy izay Tompon'ny finoana dia Jesosy sy ny Soratra Masina na ny fahefany irery ihany dia tsy izy izay, izay ilay lazaina hoe sandoka hoy isika. Ka raha ny lohatenin'ny lahateny voalahatra eto ho abasantsika eto, inona moa ilay izy dia ny hoe ny hafatry ny fanehoam-panokanana ny mama eo amin'ny fiainan'ny fifohazana. Mametraka fanontaniana izany ry havako dia ny hoe midika inona ary inona marina ity fanehoam-panokanana ity? Voalohany, midika inona ho an'i mama izy aloha? Toy ny hoe mba hafahafa izany k'izy no naovana fanehoam-panokanana dia midika, eny tompoko! Nandinika dia nandinika an'io mama ary tsy avy hatrany dia nanaiky izy, fantatsika loatra ny tantara fa naka fototra izy, nizaha toetra izy, voalohany avy amin'Andriamanitra tokoa, sa tsy sanatria izany? Ary avy amin'ny Tompo inona ny tena fikendren'i Jesosy ny amin'izany? Ary inona no tokony hankatoavin'ny fanatanterahana izany? Ary rehefa nambaran'i Jesosy ny amin'izany dia nihorohoro izy. Mangitakitaka matahotra mandrakariva hoy izy ny amin'io fa tsy hoe ha, za zany tena isandra sanatria tsy tao aminy izay. Ny dikan'ny fanehoam-panokanana ho amin'i Mama dia araka izay efa nanendren'ny Tompo azy sy niantsoany azy nananganany azy ho ray aman-drenin'ny fifohazana izay natao hanome ohatra na modely ny amin'ny firaisana amin'i Jesosy sy ny fanompoana an'i Jesosy, hitarafana an'i Jesosy eo aminy sy hitarafana ny fiainam-pifohazana tamin'ny alalany. Izany dia araka ny tenin'i Paoly Apostoly manao hoe, Manahafa ahy, hoy izy, dia tahaka ny anahafako an'i Kristy. Fantatr'tsika io teny amin'ny Korintiana io. Faharoa, midika inona ny fanehoam-panokanana ho an'ny zanaky ny fifohazana rehetra? Azontsika ilay fandehany, satria hoe hafatra ho eo amin'ny fiainan'ny fifohazana, ka dia i Mama maha ray aman-dreny azy no anjaintsika dia tondroina voalohany. Ny faharoa dia ny zanaky ny fifohazana araka ny fanononana azy, fantatritsika loatra, tsy ankanavaka, amin'ny maha zanaka mandova ny teny fikasana ny zanaky ny fifohazana, dia araka ny voasoratra hoe amin'ny anaran'ny Tompo, ianareo no zanaky ny mpaminany sy ny fanekena nataon'Andriamanitra tamin'ny razanareo raha hoy izy tamin'i Abrahama, ary amin'ny taranakao no hitahiana ny firenena rehetra ambonin'ny tany. Zava-dehibe izany. Misy izany hafatra avy amin'ny fanehoam-panokanana hahatanteraka ity hoe zanaka natsangana ary mandova ny fitahiana ary miaraka amin'izay tendrena koa mba hitahy na hahatonga fitahiana ho an'ny firenena rehetra ambonin'ny tany, teny nomena an'i Abrahama nefa taranany amin'ny finoana rehetra koa izany. Ny fahatelo, midika inona ny fanehoam-panokanana ho an'ny asan'ny fifohazana? Eto dia ny hoe asan'ny fifohazana amin'ny maha asan'ny Fanahy Masina azy dia ny Fanahy Masina izay vavolombelona mpitondra ny hafatry ny filazantsara, herin'Andriamanitra ho famonjena izay rehetra mino. Izay no lazaina hoe herin'ny fifohazana, ny Tompo Jesosy, ny Fanahy Masina. Ny Tenin'Andriamanitra sabatry ny Fanahy ary nahery ireo ray aman-dreny rehetra ireo, tahaka an'ireo Apôstôly sy ny mpaminany fehizay izay novoalazan'ny Soratra Masina hoe, Nahery izy tamin'ny teniny ary nahery izy tamin'ny asany. Matoa isika manao ny asa famantarana araka ny tenin'i Jesosy. Izao ny famantarana hanaraka izay mino izy, izany hoe izay nandray ny Tompo ary indrindra indrindra mihazona ny tenin'Andriamanitra, mahery izy ka manana fahefana rehetra, hamoaka demony amin'ny anarako, hametra tanana amin'ny marary izy dia ho sitrany ireny, na hihinana fanafody na poizina sy ny sisa, aa tsy havoa izany satria mahery sady lehibe ilay ao aminy, aza izany ka fifohazana. Tsy izay ve tompoko? Ka aza mety ambakaina ry havako. Aza mety ambakaina. Ary izany ny anton'izao fitarihin-teny izao, mba hahafantarantsika mazava mihitsy hoe manoloana ireto zavatra mifamahofaho rivo-pampianarana milaza hoe ato ny tena Fanahy Masina. Tsaroako indray mandeha tamin'ity lalana ity, amin'ny digue izany, dia nisy hoe tonga ny fifohazana lehibe. Izany ka tena fifohazana. Dia nanaovana an'ireny panneau ngeza be publicitaire ireny. Izay vao dia mba hafa koa ity. Ka eo no ahitanao azy hoe aha, aza taitra an'ireny foana. Mialoha ny fanamoaboasana araka izay ireo voalaza telo hoe mama, zanaky ny fifohazana, ny fifohazana sy ny asany dia hanao fanamarihina sy teny fampitandremana izay heverina efa tsara atao. Ny fanamarihana izay atao dia satria miresaka ny amin'ny fiainan'ny fifohazana isika ry havako ary manoloana ireo endrika misandoka samihafa voalazantsika miseho ery mipoitra etsy dia tsara ny hanaovana ireto fanamarihana manaraka ireto. Ny voalohany, ny toby na tobim-pifohazana, amin'ny alalan'ny toby lehibe izany, miisa efatra ny toby lehibe eto Madagasikara, dia ireo no toerana sy foibe nanorenan'i Jesosy ny fifohazana sy ny asany, indrindra amin'ny alalan'ny ray aman-dreny izay natsangany tamin'ireo. Araka izay dia sarotra ny miresaka ny amin'ny fifohazana sy ny asan'ny mpiandry ary asam-paminaniana ao anatiny, satria io nge mampirehareha ny sasany e! Ivelan'ny tobim-pifohazana. Raha ny Fanahy Masin'Andriamanitra koa no nanondro ary Jesosy no nanendry izany. Ahoana hoy Jesosy? Nisy niahanahana mantsy indray mandeha, ity ilaina tokoa ve ity toby ity ry neny? Tsy izaho ry izy nanendry an'io fa Jesosy. Ah, ahoana ny hevitry ny Tompo? Tsangambato natsangan'Andriamanitra hitoetra mandrakizay ny toby ka tsy azo ravana ary tsy hay ravana. Mazava izany. Ary dia miaraka amin'izany ny asa rehetra izay atao ao aminy, fampianarana sy hafatr'ireo ray aman-dreny, ny teny fikasana noraisina tamin'ny alalan'izy ireo, ny fitaizam-panahy ho an'ny mpiasa sy ny zanaky ny fifohazana rehetra. Faharoa, amin'ny fanamarihana. Ny toby dia raha-malala fa misokatra tokoa ho an'ny olona rehetra, tsy avahana izy izany avy amin'ny fiavian'iza n'iza io, na manana na tsy manana, na mahay na tsy mahay, tsia, izay rehetra manana hoy Jesosy dia tsy mba ho laviko mihitsy. Ny vokatr'izay dia izao, toy ny mora ny miditra ao amin'ny toby. Eto izao tsika dia midanadana ny ny varavarana ary dia hoe isaorana Andriamanitra ary raha ho avy ny olona, kanefa isika tsy mahalala hoe olona avy aiza iny ary ho tonga eto. Ny fantatra mantsy ary tsikaritry ny tompon'andraikitra rehetra dia izao, misy avy amin'ireo, tsika moa tsy manam-pahavalo fa dia hoe havantsika ireo, ireo tsy miankina izany na secte, izay mitsofoka mihitsy, ary eto izao dia misy, izaho izao mahatsikaritra eto, Ka tsy hoe sanatria fanamelohana izany. Malalaka ny fon'Andriamanitra. Izao anefa, raha miditra amin'ny toby ary indrindra manatrika fivoriana Isan-taona lehibe tahaka izao, daoka tsy ho adino fa toerana fananganana sy fampiorenana ao fanjakan'Andriamanitra izay matoby ny toby. Ary ny antony amelan'Andriamanitra ity hoe fahalalahana ity dia ny ho fampiorenana amin'ny fahalalana ny fototry ny fifohazana izy fa tsy ny hakana sombintsombin-javatra izay entina mivoaka any ivelany hanaovana fakana tahaka fotsiny hisarihana ny olona izay mbola tsy mahalala. Hita izany. Ny tany Ankaramalaza izao dia nisy izany. Nandeha fiara anankiray iray manontolo ireo havantsika ireo. Za tsy hanonona hoe avy amin'ny inona izy io fa dia hita izany. Dia finaritra ny hoe ah dia maro ny olona. Kanefa hay tsy zanaky ny fifohazana izy fa mbola tsy ao anatiny izy. Fahatelo, ny fandovana mivantana ny mama dia nomen'i Jesosy ho an'ny zanaka izay miray teny fikasana sy fiantsoana ary miombona antoka aminy araka ny bokin'i Isaia izay novakiana tamintsika teo. Inona no dikan'izany? Misy milaza ny hoe satria Mamy efa tsy eto intsony dia izy no tendren'i Jesosy hisolo azy. Tsy efa rentsika ve izany? Mihoatra ny indray mandeha. Eny tompoko. Ivelan'ny asan'i Mamy izany. Izao no azo lazaina, tsy azo ekena ny hisian'ny fisolokiana ny fandovana an'i Mama ivelan'ny fototry ny nanorenan'Andriamanitra ny asany. Mama dia tsy misaraka amin'ny fototra, sanatria ary fantatsika loatra ny amin'izany, ary izy dia nataon'Andriamanitra ho fototra ary andry lehibe farafahakeliny izay ankinan'ny asan'Andriamanitra mba haharitra. Fanamarihana fahefatra, ny fanehoam-panokanana dia nomen'i Jesosy ho an'ny fifohazana toby lehibe efatra, ho azy manontolo izany. Ary isaorana Andriamanitra miasa amin'ny Fanahy Masina ny nandresy lahatra ireo tompon'andraikitra sy ray aman-dreny amin'ireo toby rahavavy, raha azo lazaina, niara-nanotrona ary mbola tonga eto mandraka ankehitriny satria mahatsiaro fa miray aina, miray vatsy, miray antoka ny ao amin'i Jesosy, indrindra ny amin'ny fanomezana lehibe toy izao. Ary ny antony dia ny hoe ho fanamafisana ny asa izay naorina tamin'ny alalan'izy efatra ireo ary ho azy ireo ihany. Izay ho kazava. Satria ireo no fototra sady angady nananana ny fifohazana. Tsy misy fototra fahadimy na fahenina. Tsy misy io. Raha misy manao an'izany dia avy amin'izy tenany izany fa ny Tompo tsy manendry izany. Eny tompoko. Fahadimy, izy ireo, toby lehibe efatra, miray tanteraka amin'ny fiangonana na renim-piangonana hoy tsika, dia nataon'i Jesosy ho an'ny fiangonana. Ny toby lehibe efatra sy ny asany tsy an'ny fiangonana ary ho amin'izany nanomezana ny fanehoam-panokanana ny mpanompony. Ary amin'ny alalan'ny fiangonana dia fahasoavana ho an'ny firenena. Na amin'ny alalan'ny firenena dia ho fahasoavana ho an'izao tontolo izao. Fahenina ny fanamarihina. Zava-dehibe manokana sady tokana tsy hisy faharoa ary tsy misy takalony ny fanehoam-panokanana sy ny hafatra nampitain'Andriamanitra tamin'ny alalan'ny fanehoam-panokanana izany dia tsy azontsika maivanina na atao tsinontsinona izany. Toy izany koa ny tantara sy fampianarana ary hafatr'ireo ray aman-dreny izay manana adidy tsika tsy haniry ireny isaky ny fotoana ny isan-taom-pifohazana dia araka ny teny mama ray aman-drenintsika manao hoe aza adino i mama hoy izy aza avelanareo ho faty ny fahatsiarovana ahy. Mampisaintsaina io zavatra io. Tsy hoe sanatria hoe azafady tahaka ny amin'ny hafa dia hoe atao hoe masin-dahy na masim-bavy izao izy ka hoe hivavahana. An tsy amin'izany. Tsika tsy amin'izany mazava loatra izany. Fa ny mety tsy azo adino dia amin'ny alalan'ny mama no iraisantsika antoka koa amin'ny fanekena sy ny teny fikasana izay notanterahin'i Jesosy tamin'ny alalany. Aleo hazava ny amin'izany. Fanamarihana fahafito farany. Famantaram-panekena nataon'Andriamanitra eto Madagasikara sy ho an'i Madagasikara ho mariky ny fifidianany azy ny fifohazam-panahy sy ny fanehoam-panokanana. Miray antoka ary ao anatin'ny fifohazana ny fanehoam-panokanana amin'ny maha ray aman-drenintsika. Koa dia izany no antony iezahantsika hampahafantatra bebe koa ny aminy amin'ny alalan'izao famelabelarana izao. Izany hoe fanomezana sarobidy izany ho antsika. Ary satria sarobidy dia manam-pahavalo izy. Dia izany no itarihana antsika amin'ny fiambenana, fitandremana. Ao ny tafika izay ataon'ny devoly, teny nomena antsika ny Apokalypsy 12, indrindra amin'ny andininy fahafito ambin'ny folo manao hoe satria tsy nahovoka ny devoly nanafika ny reny na ny ray aman-dreny dia nifototra teo amin'ny zanany izy, tezitra tamin'ilay vehivavy ny dragona izy ka lasa nandeha hiady tamin'ny zanany sisa izay mitandrina ny didin'Andriamanitra sy mitana ny filazana an'i Jesosy. Dia hoy ny tenin'i Mama, mampitandrina izy izany, rehefa vita io asa lehibe io izy, mikasika ny fanehoam-panokanana, dia ho avy eto amintsika fanahy sandoka hamitaka. Mbola teo amin'ny toby 138 67 hektara izy niteny an'io. Dia ho avy eto, eny tompoko, ho avy io raha tsy mitandrina antsika hoy izy. Tandremana indrindra koa, sanatria tsy hanao sampy hivavahana na ho fitaovana amin'ny anton'ny hafa ny fanehoam-panokanana. Fa ny fanehoam-panokanana dia fiasana teo am-pelatanan'Andriamanitra ho fanehoana ny voninahiny, hitoriana ny fahamarinany, ho fandresena lahatra, hahatonga ny fanekena ny finoana ho famonjena. Mazava izy izany. Azo lazaina toy ny hoe fitaovana izay mampita hafatra izy. Izay ihany no azo lazaina. Fa rehefa tsy eo ilay hafatra ary indrindra indrindra ilay mpampita hafatra dia Jesosy dia tsy manana ny heviny maha izy azy ny fanehoam-panokanana izany sanatria. Tsy misaraka amin'i Jesosy ny fanambarana azy sy ny soratra masina mandrakariva ny fanehoam-panokanana. Ary io no mahatonga i Mama hiady varotra mandrakariva ny amin'ny hoe soraty ny boky, soraty ny boky mba tsy hisy hanodina ny hevitry ny fanehoam-panokanana. Tany an-danitra dia vehivavy mitafy ny masoandro, ary misy satroboninahitra kintana 12 amin'ny lohany. Mama Volahavana Germaine Nenilava. Ny fanazavana ao amin'ny Tenin'Andriamanitra ao amin'ny Baiboly izany dia milaza ny amin'ny famirapiratan'ny voninahitr'i Jerosalema. Tsy diso io. Izay mifanantitra indrindra ny amin'ny voalaza aty amin'ny Isaia toko fahefatra amby dimampolo hoe tahaka ny vady izay napetraka ianao izy nefa tsy nariana. Milaza vehivavy izany. Fa eto izy dia azo lazaina marimarina fa teo amin'ny ray aman-dreny no nanatanterahana azy an-tsakany sy an-davany. Ara-tantara, fintiniko moa izany mba tsy ho lava loatra, tamin'ny fotoan'andro sahiran-tsaina izahay tao anatin'ny fikirakarana ny fandaminana ny ho endrika io saroboninahitra io, Dia nangataka mafy tamin'ny Tompo hoe, Inona Jesosy ô, ny tena hevitrao hamaranana izy ity entina mampiray ny tendron'ireo fiangonana sy ireo ravin'ireo aty ambony? Sabatra ve satria hoe tena Andriamanitra sabatry ny fanahy, lefona ve sy ny sisa sy ny sisa. Dia izay ny isaorana ny Tompo mamaly vavaka. Jereo hozy izy ny Apokalypsy toko faharoa ambinifolo. Satro-boninahitra misy kintana 12. Rehefa natao ny kintana, ary kintana inona moa izany? Dia ny manondro an'i Jesosy ilay kintana fitarik'andro, voalaza amin'ny Apokalypsy ilay amin'ny toko farany. Natao tsara ny refy dia nitombina an-tsakany sy an-davany izany, vita tanteraka soamantsara ny fahasoavan'Andriamanitra ny satro-boninahitra izay isan'ny tena nanahirana indrindra tamin'ny nanatontosana io asa masina io. Ny vavaka no niaraka mandrakariva amin'ity asa masina ity. Nisy fanambarana amin'ny vavaka izay nataon'ny ray aman-drenintsika. Ny voalohany, amin'ny anaran'ny Tompo, ny fitsanganan'io asa io dia fitsangananao Jesosy sy io fanangananao anay amin'ny herinao sy ny voninahitrao. Dia misaotra anao izay manangana tandrom-pamonjena ho anay. Zava-dehibe izany. Dia raisiko ho ahy izany, raisinao ho anao izany ry havako, satria fanomezana avy amin'Andriamanitra. Raha ny amin'ny fahatanterahan'ny teny fikasana lazaintsika hoe hafatra dia tsy tonga ho azy izy io fa misy fototr'iorenany dia ny fanekena ary miaraka an'izay ny famatoran'ny fanekena sy ny teny fikasana. Mifamatotra izy roa ireo. Ny fanekena dia tsotra izy, ny Tompo milaza hoe Izaho Andriamaniny ary Izy oloko dia manambara firaisana antoka izay ataon'ny Tompo amin'ny olom-boafidiny izany ary fifatorana matanjaka tokoa izay tsy hain'ny olombelona vahana. Ny foto-piorenana amin'izany dia ny ran'i Jesosy, ran'ny fanekena mandrakizay ary tsy misy faharoa, tsy misy mahasolo azy, araka ny voasoratra ao amin'ny Hebreo 13. Inona no antoka? Izao ny antoka, ny fahatanterahan'ny asa famantaram-panekena voatondro eto no antony mahatanteraka koa ny teny fikasana. Izay no antony ilazana fa raha vita ny asa ary tanteraka soamantsara ny fanehoam-panokanana ny mama, araka ny Eksodosy 28 na toko fahavalo amby 20, tendren'ny Tompo ho tanteraka miaraka amin'izany koa mitovy toko izy dia ny Deteronomia toko fahavalo amby 20 izany, indrindra ny andininy voalohany ka hatramin'ny fahefatra ambinifolo. Dia any an-trano tsika miverina mamaky izany, tsiahivina fotsiny dia ny andininy faha 12 azo lazaina tena hoe fanalahidy dia hoe hovoakanao ny lanitra hoy izy, fitahirizana izay ny raki-pitahiana na ny ranonoram-pitahiana. Sary mahafinaritra indrindra izany, izany hoe ho avy izy ka tsy hiverina foana. Dia misy hafatra, dia ny teny nataon'i Jesosy tamin'i mama, atao hoe hafatra izy moa eto fa baiko tanteraka mihitsy izy tamin'ny fotoan'andro tao amin'ny 138, volana septambra izany taona 1975. Raha ekenao sy vitanao ny sy ny zanakao io asa io izy dia handresy mandrakizay ianao sy ny zanakao ary tsy ho faty mandrakizay ny anaranao sy ny anaran'ireo. Misy tohiny izy iny raha ny marina, tadidintsika hoe raha ianao kosa mandao izy dia ho tsoahako ny fitahiana rehetra izay nomeko anao sy azon'ny olona rehetra tamin'ny anaranao, miverina amiko io Jesosy, ary ho foanako tsy re mandrakizay intsony ny anaranao hoe Nenilava sy ny zanak'i Nenilava. Zavatra sarotra loatra izany. Izay izay teo moa dia tsorina izany mba mijoro vavolombelona kely dia araka ilay teny hoe na dia ny paingitro any an-jera aza re fa dia zara raha avy niaina satria zavatra mahafaty mahatorana ny mandre an'izany. Dia mbola handà ve ianao dia sarotra be hoe Andriamanitra tokoa ve Jesosy tokoa no teny amin'ny mama manendry izany, sarotra izany. Ny teny fikasana. Dia hoy ny Tompo, Ahoriko ny fanekeko amiko, zo aminao mbamin'ny taranakao mandimby anao hatramin'ny taranaka fara mandimby. Ho fanekena mandrakizay mba ho Andriamanitrao sy ny taranakao mandimby anao Aho. Inona ny anton'ny fanekena? Dia ny hoe, Andriamanitra manorina ny fanjakany ato amintsika ary isika ho Aminy, ref izay dia ho tanterahany ny teny fikasana. Ary izay ny tapany manaraka eto hoe, Omeko anao sy ny taranakao sy ny tany fivahinianao, dia ny tany Kanana rehetra, f'izay ho fananana mandrakizay ary ho Andriamaniny Aho. Mandova ny fanjakan'Andriamanitra izay raha ny tena marina sy ny fitahiam-panahy rehetra ao aminy. Manana an'i Jesosy ary miaraka amin'izay dia omeny maimaimpoana hoy Paoly ny zavatra rehetra ho antsika izay mino sy manompo Azy. Ny fanambarana mikasika ny mama. Miorina amin'izay fanekena izay. Izay izany ny tsara zava ry havako a. Mama dia nanao fanekena tena tsara fatotra ary mafy fatotra tamin'i Jesosy. Zay no nahatonga an'le hoe nahery ny vavaka nataony. Ref mama mivavaka, mivaly le izy, de gaga ny olona noho io fanekena io. Azo antoka izany ny fanambarana izay nataon'ny mama satria fototry ny fanekena sy avy amin'ny fanekena, misy antoka nenazy fa tsy de hoe nahay soratra masina fotsiny izy sy ny tahaka izay. Ka mikasika azy voalohany indrindra de zao ny fanambarana, Amin'ny anaran'ny Tompo, ho fantatry ny firenena rehetra Izao no nanokanako anao, dia ny hitarafana an'i Jesosy eo amin'ny fiainany sy ny asany, sy ny dikan'izay izany. Ho fantatry ny olona rehetra fa mpaminaniko ianao, izany hoe tsy mamitaka fa mpaminaniko marina ianao. Miaraka amin'izany anefa, dia ny fanontaniana atao hoe mivaivay napetrak'i Jesosy tamin'i Mama tsy mora, manaiky ve ianao hiaritra izay niaretako izy? Ohatran'ny hafahafa, ry fahasoavam-be dia tiana e, ohatran'ny fijaliana fahoriana. Valiny, Eny tompoko. Ary tsaroantsika fa anisan'ny teny lazain'i Mama indrindra indrindra taty aoriana ny hoe zavatra niriko indrindra izany hoe martiora hoy izy ho an'i Jesosy. Volamena izany hoy izy eo imason'Andriamanitra. Ary dia izay azo lazaina hoe antony fanekena. Misy toky nefa omen'ny Tompo, araka ny iombonanareo fijaliana ao amin'i Kristy, hoy i Petera, dia mifalia mba hiravoravoanareo indrindra amin'ny fisehon'ny voninahiny koa. Zava-dehibe izany. Tsy hoe fahafatesana no antony, fa mitondra voninahitra mavesatra, dia ny fanjakan'Andriamanitra ato amintsika. Tsy maintsy misy tsilo iaretany. Nefa ny tsilo izay niaretan'i Jesosy no narafitr'Andriamanitra ho satro-boninahitra hanandratany azy. Ary itenenantsika tokoa hoe ny fiaretan'i Jesosy ny tsilon'ny ota notantsika no nanaovany fanavotana ka ny fietreny no nanandratan'Andriamanitra Ray azy mandrakizay araka ny Filipiana fantatrtsika tsara toko faharoa ny andininy faha enina izany. Inona no votoatin-kafatra izay entin'ny fanehoam-panokanana? Dia ny fikasan'Andriamanitra izany voalohany ho an'ny rehetra, ho an'ny olona rehetra. Mitondra fanavotana ary mitaona ho amin'ny fihavanana amin'Andriamanitra. Isaorana anie ny Tompo Andriamanitry ny Israely, fa nitsinjo ny olony Izy ka nanao fanavotana ho azy. Izy no nanantsika fanavotana amin'ny rany, dia ny famelana ny fahadisoantsika, araka ny haren'ny fahasoavany. Izy no fihavanantsika, ary tonga Izy ka nitory teny soa mahafaly. Milaza fihavanana taminareo izay lavitra sy taminay izay akaiky koa, hoy i Paoly. Iza no mahanomeloka rehefa izany? Kristy Jesosy no efa maty, eny, sady nitsangana tamin'ny maty koa ka mitoetra eo amin'ny tanana ankavanan'Andriamanitra ary mifona ho antsika. Izay no fanavotany nome ny famelana ny helokontsika, araka ny Epistily ho an'ny Efesiana toko voalohany andininy fahafito. Fa Kristy Jesosy no mpisorona be mamindra fo sy mahatoky ny amin'Andriamanitra. mba hanaovany fanavotana noho ny heloky ny olona. Mivavaka ho antsika tokoa izy ary dia rafitra ho tononkalo tsotra izany manao hoe, Ny fivavaky ny Tompo sanatria tsy teny foana. Izy tonga ho mpanompo tsy anontaniana hoe nahoana fa fivavaka mahery no ananganany indray sy amerenany ny very mba hihavana amin'ny Ray. Ho an'ny fifohazana. Ny fanehoam-panompoana dia fiposahan'ny voninahitr'Andriamanitra ary fanomezana tokim-panavotana. Ahoana izany? Masoandron'ny voninahitr'Andriamanitra mampahatsiaro ny Malky toko fahatelo andininy faharoapolo hoe ho an'izay matahotra Azy sy manompo Azy dia hiposaka ny masoandron'ny fahamarinana hoy Izy, misy fanasitranana indrindra ao aminy. Revo izay dia mibaiko ny Tompo mitsangàna mihazavà fa tonga ny fahazavanao ary ny voninahitr'i Jehovah efa miposaka aminao. Lehibe indrindra izany, tsy hay ferana izany, io nampihorohoro an'i Isaia fehizay raha nanatrika ny voninahitr'Andriamanitra izy. Lozako maty aho hozy izy. Kanefa tsy ny hahafaty ny nisehoan'ny voninahitr'Andriamanitra eto, fa ny hanavotra, ny hamonjy. Ary dia miaraka amin'izay tokoa, dia mampahery ny Tompo ny Israely ny olony hoe, Ampionony, ampionony ny oloko Andriamanitrareo, mitoria teny soa mahafaly ka lazao aminy fa vita ny adiny, voavela ny helony, tsy hisy intsony hampahory azy, tsy hisy hitarainany, tsy misy hatahorany, fa fiadanana no apetraka ny Tompo ho aminy. Ho an'ny asan'ny fifohazana, inona no hafatra entin'ny fanehoam-panokanana? Fanaposana ny mazava sy fampihavanana amin'Andriamanitra ary fitarana fanitarana ny asan'Andriamanitra. Zavatra lehibe loatra izany. Ahoana hoy ny tenin'Andriamanitra? Ny olona izay mandeha amin'ny maizina hoy izy dia mahita mazava lehibe. Izay mitoetra ao amin'ny aloky ny fahafatesana no iposahan'ny mazava. Ary ny fampihavanana dia Andriamanitra ao amin'i Kristy no mampihavana izao tontolo izao taminy ka tsy nanisa ny fahadisoany ary efa napetrany aminay hoy Paoly ny teny fampihavanana koa dia iraka na ambassador solon'i Kristy izahay toa an'Andriamanitra mampangataka anay aminareo solon'i Kristy izahay ka mangataka indrindra aminareo hoe mihavana amin'Andriamanitra anie ianareo izay no fanehoam-panokanana dia famantarana ny amin'ny hoe fampihavanan'Andriamanitra. Ny asan'ny fanehoam-panokanana raha fintinina izy dia mampahatsiaro ny hafatra voatendry ho an'i Jeremia, Manendry anao hanam-pahefana hoy izy ao amin'ny firenena mba handrodana, handrava, hanjera ary rehefa avy eo dia hamboly sy hanangana. Ravana ny asan'ny faharatsiana, ny asan'ny devoly ary hatsangana ny fanjakan'Andriamanitra. Fandrodanana ny sampy izy voalohany indrindra. Na ny sampy hita maso na ny tsy hita maso, na ny sampy taloha iny maha amin'izay na ny sampy moderina. Fitaomana ho an'ny fibebahana miaraka amin'izay ary fitarihana ho antsika ho amin'ny fanoloran-tena hanoa sy hanompo an'i Jesosy, Tompo sy Mpamonjy tokana izay inoana sy itoriana. Mikasika ny fitaran'ny Tenin'Andriamanitra tokoa dia hoy ny Tenin'Andriamanitra hoe, Mbola zavatra kely foana, raha tonga mpanompo hanandratra ny firenen'i Jakoba ianao sy hampodin'i Israely sisa voaro, omeko ho fanazavana ny jentilisa koa ianao mba ho famonjeko hatrany amin'ny faran'ny tany. Isaia 54 moa dia milaza ny hoe tariho tsara sy tony mafy ny tsimadainao, izany hoe aoka hivelatra tsara mihitsy ny fanjakan'Andriamanitra. Ankoatry ny teny fikasana dia misy fanambarana roa lehibe ry havako, azo mivantana tamin'ny alalan'ny mama avy amin'i Jesosy izany ny amin'ny fahatanterahan'ity fanehoam-panokanana ity. Ny voalohany amin'izany dia hoe miteraka fifohazam-panahy lehibe manomboka eto Madagasikara ka hatrany amin'ny faran-tany izao asa lehibe izao. Ny faharoa dia fifohazam-panahy lehibe ka farany mialoha ny fiverenan'i Jesosy. Fanambarana profetika io. Ary dia nolazaina fa ny fanehoana ity asa zava-masina ity dia fitsarana koa mialoha ny fitsarana farany. Ahoana izany? Fitsarana ho fanamarinana izay mibebaka izy. Fitsarana mantsy dia hoe fanamelohana avy hatrany, tsia, fa fanavahana izy aloha, famantarana izy hoe, Iza no an'ny Tompo, iza no tsy azy, iza mibebaka, iza tsy bebaka, iza no mino, iza no tsy mino. Fitsarana ho fanamarinana izay mibebaka ary ho fanamarihana izay mandà. Koa izay mandray azy dia ho tretriky ny fitahian'Andriamanitra, fa izay minia mandà kosa dia efa voatsaran'Andriamanitra izy. Dia nampiana fanintelony eto na dia roa lehibe roa ny any no tena fototra. Mikasika an'i Madagasikara na ny eto Madagasikara. Hoy Jesosy tamin'ny alalan'i Mama, Ho avy ny andro rosia izay hamoazako ny olon-kendry. Sy ny manan-tsaina amin'ity firenena ity ka ataoko ho vavolombelon'ny asako izy. Mampieritreritra antsika rehetra izany. Ahoana ary no mahatonga ny Tompo hanao an'io raha teny fohy? Satria ny fifohazana teto Madgasikara dia niainga avy tany ambany ravinkazo, avy any ambanivohitra. Ary io no mahatonga fiheveran-diso amin'ny olona an-tanàn-dehibe hoe aa, ireny ilay fifohazana tsy nahita fianarana loatra. Jereo ry Nenilava tsy nandia sekoly. Ka ny sekoly tety angamba tsy nidiaviny fa nitary a dia tany izy. Ingahy misy sekoly ambony noho izay no izay no fandehan'izy io, izay no asan'Andriamanitra ny amin'izy io. Raha fehezina izany, natao ho an'ny firenena, araka ny teny hoe Izaho i Jehovah no andrasan'ny nosy, amin'ny Isaia toko faha-60, andininy fahasivy tapany voalohany. Mikasika ny zanaky ny teny fikasana. Inona ny ifandraisan'ny fanehoam-panokanana ary amin'ireo ary inona no hafatra izay nomanin'ny Tompo ho azy ireo? Eto dia ny hoe ny fifidianana ny zanaka mandova. Nifidy anareo zanany mandimby azy izy mihoatra noho ny firenena rehetra tahaka ny amin'izao anio izao. Ka rehefa milaza ny zanaky ny teny fikasana dia ny zanaky ny fifohazana rehetra aloha izany voalohany indrindra. Ary dia ao anatin'izany manokana kosa ny zanak'i mama izay tendren'ny Tompo hiara-miasa aminy. Ireo nefa tsy hoe sanatria hanava-tena na hirehareha, fa tahaka an'i mama ray aman-dreny izay fantatry ny haben'ny fahasoavan'Andriamanitra tao aminy, fa tsy hoe nataony ho azy tenany fa nanana trosa izy, tahaka an'i Paoly milaza hoe manana trosa amin'ny olona rehetra aho, nizara azy. Ary dia anterina fa mama dia natao ho an'ny fifohazana rehetra tahaka an'ireo ray aman-dreny tsirairay avy tao amin'ny isaky ny toby tompoko. Fananana iombonan'ny Apostoly ny fananan'ny fifohazana rehetra. Dia hoy ny tenin'ny ray aman-dreny, Tsy ho ahy, hoy izy, ny fahim-panokanana, fa ho an'ny zanako rehetra, na ny nahita na ny tsy nahita, na ny nahalala na ny tsy nahalala, dia tiako ny zanako tsirairay hanana ny boky momba ahy. Hafatra lehibe izany. Dia aza manao hoe tsy zanak'i mama, fa rehefa tonga eto tsika, ity tsy hoe fiangonana tsotra fa toby, ary amin'ny toby dia misy teny fikasana, Na mety tsy nahalala ianao hatramin'izay nefa tonga eto amin'ity andro ity dia io ny teny ho anao na ny nahalala na ny tsy nahalala na ny nahita na ny tsy nahita ho azy mama ho azy fanehoam-panokanana ho azy ny lova amin'ny teny fikasana ny amin'izay. Tamin'ny fanamiana masina ny taranaka dia naseho indrindra indrindra tamin'ny ireo lazainy hoe ampongaben-danitra izay miloko izy tao ny volomparasy tao ny mena sy ny hafa koa. ary nenanerana lakolosy volamena 24. Ny ahoana no ampongabedanitra? Ny hevitra tsotra moa, raha adika izy dia ny hoe satria maro voany ao anatiny. Dia mifandraika amin'ny Isaia toko faha 54 andininy voalohany izany hoe ny zanaky ny mpitondra tena hoy izy dia maro noho ny niteraka. Dia ireo ilay ampongabendanitra no hitanareo hoe oay tsy hita izy izany. Angamba tamintsika izay nahalana ampongabendanitra nihina tsisy ny hoe ndeha voasako ity dia isaiko ny ao anatiny, tsisy nanao an'izay. Fa ilazaina ny hamaroany izy ireo, ary izay ny hamaroan'ny zanaky ny teny fikasana, izay no hamaroan'ny zanaky mama, izay no hamaroan'ny zanaky ny fifohazana, tsy hita isa izy ireo, satria zanaky ny Fanahy Masina avokoa. Dia tamin'ny fotoan'andro moa dia mba mizara amintsika eto aho fa rehefa nandeha izany nijoro ny ray aman-dreny hamonjy taty amin'ny fiangonana, efa nisalotra io fanamiana masina io, Dia mihetsika ireo ampongabendanitra ireo, donin'ny lakolosy na mandona ny lakolosy, dia mamoaka feo tena madio, tena madio. Ireny ranonorana mitaika ireny dia renao hoe mifona miteny fa tsara ny zava-maneno, fa mbola tsy reko tamin'ny zava-maneno n'inon'inona ny feo avoakan'izy ireo. Zavatra lehibe ny amin'izany hoe taranaka masina dioviny indraisiny ho an'ny tenany tokoa ireo mba hanambarany voninahiny. Dia angonin'Andriamanitra ireo zanaky ny teny fikasana ireo. Ny amin'ny fahitana nomena an'i Ezekiela izany, ireo taolana maina izay miaga tao amin'ny saha, iny fa nifanatona noho ny fiasan'ny herin'Andriamanitra, dia nitafiana nofo ary indrindra dia naminany Ezekiela amin'ny hoe andraisany ny fofon'aina dia ny Fanahy Masina. Na eo aza izany dia ny tena fikendren'Andriamanitra dia hoe mba ho iray ihany ny rehetra, mba ho iray ihany ny zanaky ny fifohazana, iray ihany ny zanak'i mama, miray fo hampandroso ny filazantsara araka ny Filipiana toko voalohany andininy faha-27 ary manome voninahitra ny Tompo. Dia hoy ny ray aman-drenintsika tamin'io daty 5 avril taona 1979, Atolotr'i Jesosy ho anareo ankehitriny hoy izy ny fanjakan'ny lanitra. Ho anareo zanaka rehetra. Ho tanterahany ho anareo ny fitahiana, ary mbola ho hitanareo tokoa izany, ka dia ho tsaroanareo amin'izay fotoana izay hoe, Izao ny teniko izao, fa ho tanteraka aminareo tokoa izany. Toy ny fianianana izay nataon'i Mamy io teny io, tompoko, hoe tsy mandainga izy satria Jesosy eo aminy, sanatria dia sy tsy mahay mandainga. Ary ny teny fikasam-pitahiana moa dia Deuteronome, hoy isika, toko fahavalo amby 20, any an-trano isika miverina mamaky azy. Ny fototra dia ny fanekeny. Izaho dia izao ny fanekeko aminy, fanaiko izay eo aminao, teniko nomeko anao, tsy hiala aminao, amin'ny vavanao, ny vavan'ny taranakao na ny vavan'ny taranaky ny taranakao, hatramin'izao ka ho mandrakizay. hoy Jehovah, satria fanaka voafidy tokoa ireo, ary atao mitondra voninahitr'Andriamanitra, dia izy mitondra ny hafatr'i Jehovah Andriamanitra. Jesosy miresaka sy mampianatra mivantana ny zanaka, izany koa ny lova ho an'ny taranaka. Dia tahaka ny nataony tamin'ny ray aman-dreny izany. Ny zanakao rehetra, hoy izy, dia efa samy nampianarin'i Jehovah, ary ho be ny fiadanan'ny zanakao. Mifona amintsika amin'ny teny fisany tena mampalahelo indrindra. Raha mahita hoe zanaky ny teny fikasana, mba nahazo famoram-po tamin'ny Tompo, afaka nanatona ny ray aman-dreny lehibe nefa feno fitiavana, dia nahazo teny fikasana, nahazo vavaka. Ankehitriny tsy mahalala akory izany hoe feon'Andriamanitra. Io ny teny fikasana. Jesosy ao aminao, miresaka aminao tahaka ny niresahany tamin'i Mama. Ahoana dia mora ho fitahana feo sandoka iresetse satria tsy miorina amin'ny fototra izy. Azo atao hoe azo raisina tsy azo raisina Jesosy teo amin'i Mama, na ny fanjakan'Andriamanitra teo aminy. Sarotra io. Izany mantsy ny zavatra hitsy izany. Ary mahazo indrindra indrindra ny kristiana aty an-tanàn-dehibe. Maro samihafa ny fikambanana, be ny radio henoina, gazety sy ny sisa, tsy fantany intsony kory izay inoany rehefa avy eo. Fa rehefa menace anao ny tena fototra, hazomy mafy ny Tompo mba tsy hisy haka ny satroboninahitra ao. Fehezintsika izao famelabelarana izao amin'ny anaran'i Jesosy. Ny fanehoam-panokanana dia famantaram-panavotana tokoa izy. Ary miaraka amin'izay dia miady ho antsika Jesosy. Sarotra ny fitafiana ady izy ary ady mandresy. Araka ny tenin'i Mama hoe Jesosy tia miady hoy izy satria mandresy izy. Dia teny nantitranterin'i Jesosy nomena antsika ity, Isaia toko faha-59 andininy 17 sy 18, amin'ny anaran'ny Tompo. Niakanjo fahamarinana tahaka ny akanjo fiarovan-tratra izy, ary fiarovan-doha famonjena ny teo amin'ny lohany. Niakanjo ny akanjo famaliana izy, eny, nandray ny fahasaro-piaro akanjo ivelany izy, araka ny asa natao, hamaliany dia hafatezerana mirehitra ho an'ny fahavalony, famaliana ho an'ny rafiny, ary ny nosy dia ho valiany tokoa. Inona ny hevitr'io teny io? Misy mantsy hoy Jesosy tamin'ny fotoan'andro, manao azy ho tompon'i Madagasikara. Za tsy hilaza hoe ranony ireny, ranony ireny, fa fakam-panahy mahazo. Ary ny devoly indrindra indrindra mirehareha an'io. Zay ny tompon'ity firenena ity, zay mibaiko azy, anay ny fitondrana, anay ny toekarena, anay ny harena, zay mibaiko ny olona rehetra. Valiny avy amin'i Jesosy, Tsia hoy izy. Ahy hoy izy, Madagasikara. Ahy izy hatramin'ny voalohany. Ary Andriamanitra tsy mamotsitra izay ho am-pelatanany, satria efa nifidy azy indrindra indrindra. Rehefa izay, dia mitaona ahy sy ianao ry havako ny tenin'Andriamanitra. Voalohany, handray tsara izao fanomezana lehibe izao. Ary miaraka amin'izany dia maneho fanoloran-tena na fanavaozana fanoloran-tena ho an'i Jesosy izay efa niantso sy nifidy antsika. Araka ny Salamo fahafolo 101 izay salamo ny fanehoam-panokanana izay nisintonina sy nandrafetana ny hira hoe ho an'ilay mipetraka, fantatsika izay zokizoky olona izany. Manao hoe amin'ny anaran'i Jesosy, ny olonao dia mazoto manolo-tena amin'ny andro hanafihanao, na ny andron'ny herinao izany hoy izy, fampisehoan-kery amin'ny fihaingoana masina. Tahaka ny ando ateraky ny maraina ho anao ny zatovonao. Ho voninahitr'Andriamanitra. Mivavaka isika ry havako. Famindrampo ny sitrakao ho anay. Raha mbola miantso anay ianao Jesosy ô, ho mpiray antoka amin'Andriamanitra. Tsy amin'ny asanao ihany fa amin'ny fanomezana lehibe toy izao. Izay ahatsiarovanay ny fahamarinan'ny teninao hoe, izay nantsoiny no hamarininy ary izay nohamarininy no omeny voninahitra. Sahaza anao ny manome anay izay satria ny ranao latsaka no vidiny izany. Fa mahatsiaro kosa izahay mba tsy mpanompo mahasoa akory fa tena mpanota tsy mahasoa. Nefa teo amin'izay nibiazan'ny ota manoara ny fahasoavan'Andriamanitra. Fony mpanota izay dia efa maty hamonjy anay ianao ary efa nanomana famantarana lehibe hampitana ny hafatry ny fitiavanao. Tanteraka araka ny teninao hoe, Izaho no mpiandry tsara, mpiandry tsara manolotra ny ainy, hamonjy ny ondriny, hamelona ny ondriny, mpatanjaka ny olony, hampijoro azy, hampitafy ny voninahitra, izay voninahitrao tsy levona mandrakizay, mba ho zanaka mamehy voninahitra izahay, ary mamehy ny haja rehetra ho anao Ray Tsitoha, sy ny fahatsiarovana koa ny mpanompo ray aman-dreny izay efa fidinao nomenao anay. Ny asa rehetra izay natao teto sy mbola atao eto indrindra fanomezana ny tenin'Andriamanitra. Izany no hanamasinanao ny fiainanay, hanavaozanao anay, ampiorenanao tsara ao amin'ny fanjakanao mba tsy hiova izahay tahaka anao Jesosy, ilay tsy miova omaly, anio ary ho mandrakizay. Ho voninahitro Ray Tsitoha. Mitsangana ry Ziona ka mihazava, Areheto ny finoana ary matanjaha. Mitsangana ry Ziona ka mihazava, Mijoroa tsy hirona ary mahefa. Mitsangana ry Ziona ka mihazava, Areheto ny finoana ary mahefa. Fitiavana no jiro manazava anao. Jeso Tompo no fanilo mialoha izao. Aizim-pito dia izava tsy haharitra. Fa hanjaka ny mazava sofinaritra. Mitsangana ry Ziona ka mihazava. Andreheto ny finoana ary mahefa. Ady maro no sedraina efa hitanao. Asa mafy sy taraina niaretanao. Nefa ao Jesosy tsy dia ilay mpanjakanao. Mitsangana matokia izy momba anao. Mitsangana ry Ziona ka mihazava. Andreheto ny finoana ary mahefa. Dia tano ny finoana ho ampinganao. Tanteraho ny fanompoana iantsoana anao. Fahavalonao manesy dia mangina hatreo. Andriamanitra mpandresy izy no jereo. Mitsangana ry Ziona.